Bonjour daholo tsika rehetra, miarabantsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny tenako. Soran'ny Tompo mbola tafoana indray tsika amin'ity an'ity anohy ny lesona, resantsika farany iny somary enjakenjana, sy ny resaka le pouvoir oppresseur tsika zany na le fahefana mampahory. Efa fantatsika moa iza zany le izy fa tsy ho resantsika tsoa satria mety efa nisy tohana sy tezitra mihitsy tamin'iny farany iny ahoana no mifanaratsina mety hoe mifanenjika kanefa mbola mamerina ihany manao hoe tsisy resaka fanaratsiana mihitsy. Na resaka hoe fankalana satria fianarana ny anarantsika eto mianatra tsika ny tantaran'ny fiangonana, inona ny resahan'ny faminaniana dia no marintsika teto ilay izy tamin'ny faminaniana, ny faminaniana sy araka ny tantara hoe tanteraka tokoa ve zany dia tena tanteraka ilay izy ara-paminaniana, tanteraka ara-baky teny voalazan'ny faminaniana ka dia izay no mikasika an'iny. Araka ny resantsika farany dia resaka indray zany tsika mikasika ilay hoe telonjato sy roa arivo andro satria ny angiantsika iny dia ahoana indray ary ny fandehan'io zany. Hitantsika mikasika ilay hoe 5 sy telonjato sy arivo andro, hitantsika ilay 7 sy roanjato sy arivo andro. Nresantsika teto ilay hoe fetrany ray, fetrany roa, atsasiky ny fetrandro ka io ihany ke ilay teneniny any amin'ny apokalipsy milasaka miresaka an'ilay ihany koa ilay hoe 900 sy 900 sy arivo andro dia miresaka ihany koa ilay 12 volana. Hay zavatra ray ihany resahana iny dia efa hitantsika iny zany fa ny zavatra mbola tsy hitantsika teto zany dia zao hoe mikasika ilay telonjato sy roa arivo andro dia io zany no jerentsika indray eto zany hijeritsika mikasika izy io ahoana mikasika an'io faminaniana io zany satria io ny fanombohan'ny zavatra rehetra zany. Dia ny famarana anazy moa efa hitantsika kely any zany mikasika ilay hoe 1844 ny amin'ilay faminaniana izay efa niresantsika kely teto mikasika an'izy iny zany. Dia ho resantsika izay fa alohan'ny zavatra rehetra dia manasantsika hiaraka hivavaka. Satria raha tsy apetratsika eo ampelantan'Andriamanitra izao fotoana izao dia zava-pona ihany zavatra ataontsika eto. Hivavaka ary sika. Jehovah Andriamanitra ray io. Mbola miantsonaranao indray izay amin'ity anohy ity raha anao izao lesona izao indray mikasika ny amin'ny resaka hoe telonjato sy roa arivo andro. Raha io, zava-pona izay rehetra ataonay eto raha tsy eo ampelantananao no metrahana izany. Ko mangataka ny herinao izay raha io sy ny fahefanao. Aoka raha ianao no hiasa amin'ny fahafenoana. Kaoka ny fanahinao no hirotsaka aminay amin'ny fahafenoana raha io. Ka izy no ka mpianatra anay ny fahamarinanao. Misy milaza manao izany fanahy zany tsy mila angatahany zany. Fa inona mangataka ny fanahy rehefa mivavaka. Ka ilay olona zany mieritreritra Andriamanitra manao hoe vitany amin'ny herin'ny tenany sy ny tanjany zany ny fahalalany ny soratra masina. Kanefa ny teninao dia manambara manao hoe fa ny tenana ny olona tany aloha rehetra tany dia amin'ny famoakevitry ny faminaniana dia amin'ny alalan'ny fanahinao rery ihany. Ka raha tsy amin'ny fanahinao dia tsisy zavatra hivoaka eo. Izay no angatahanay aminao araka ny teninao ny koa manambara manao hoe nareo na dia ratsy ara may manome zavatsoa ho an'ny zanakareo. Fa eny fa na zaro izy Andriamanitra dia tsy hainy mehany zany ho anareo ve ho an'izay angatahanareo amiko. Ko dia mangataka izay raha ankehitriny aoka reny fanahinao no hirotsaka aminay amin'ny fahafenoana. Anokatra ny fonay sy ny sainay mataranay ny sitraponao satria tsy mahefa manao na inona na inona izay. Kaoka ny fanahinao raha io no harotsaka ao aminay, mampianara anay raha ny teninao amin'ny alàna fanahinao masina. Fa voninka haino izay vahoakanao. Dia midery anao izay raha mankalaza anao ary manome voninahitra anao. Tsy hainy ihany koa ny tsy fony eto anatrehanao satria ny fahotana no hevitra mampisaraka anay aminao ka mampiavana ny tavanao aminay ka tsy ahitanay ianao Andriamanitra ray. Izay nefa Andriamanitra mbola eto amin'ity tany ity misy anay ary tsy ilaozan'izay ho latsaka satria tsy tanteraka izay na ny fiteninay na ny fisainanay na ny fitondrantenanay. Ka ninona mety nataonay indray Andriamanitra ka mety mbola tsy nifonanay taminao dia fonanay aminao ankehitriny ka angatahanay famindram-po sy famelan-keloka. Miay keloka izay miankiny amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinanay rehetra. Ko mangataka aminao izay Jesosy eo diovy amin'ny ranao izay ho afa-pahotana. Sasao amin'ny ranao izay Kristy ho afa-keloka. Ary eo kane ny ranao hanamarina anay Jesosy eo sy hanamasina anay. Ary hampiavana anay amin'ny raha izany an-danitra. Dia midery anao izay Andriamanitra ray mankalaza anao izay ary manome voninahitra anao. Fa ilay devoly Satana kosa Andriamanitra dia aoka anie tsy hanjaka amin'izao fampianarana izao na amin'ny fifandraisanay any tokantrano na amin'ny tokantrano
sy ny amin'ny olona tsiraray avy izay mihaino ny fampianarana fa nasany devoly hoentina manafika anay tsiraray avy na hoentina miasa aminay tsiraray avy na hoentina miasa amin'ny fampianarana hoe anakanana ny fampianarana na amin'ny lafin'iny na amin'ny lafin'iny dia mandidy ny devoly sy satana izay miala ianao ry satana tsy mananjara tsy manakery tsy manam-pahefana amin'izay voalaza rehetra teo le vonina ianao sy ny asanao rehetra no ny amin'ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy tsy mananjara amin'izay voalaza rehetra teo lasa ny afo mandevina satana sy ny asany rehetra no ny amin'ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Jesosy ny anaran'i Kristy. Ravy satana no ny amin'ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Jesosy tsy manakery tsy manam-pahefana amin'ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra tsy manakery tsy manam-pahefana amin'ny vahoaka izay miaino izao fampianarana izao tsy manakery tsy manam-pahefana amin'izay voalaza rehetra teo fefaleviny satana sy ny asany rehetra no ny amin'ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Jesosy. Ankalazainy ianao raha io mena voninahitra ny ianao asandratra iavy ny anaranao Andriamanitra na raha misy tsy salama Andriamanitra dia mivavaka ho azy ireo izay amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka ny Andriamanitra iray ilay diakapoka taminao anasitrananao izay tsy salama ny tokantrano any ka ao ny mety misy fivitosana mety amin'ny nono any mety misy fivitosana ao ihany koa mety kohaka na asma ao ny mety sepotra ao ihany koa ny aretina andoha Andriamanitra ny mety migraine miverina foana na areti-kibo miverina foana na mety misy mivoto any amin'ny toerana any amin'ny vatana any amin'ny toerana maro samihafa any na mety misy fery tsy mety sitrana ihany koa ao ny tapa-tongotra ao ny tapa-tanana ao ny tapaka any amin'ny kôty any sy izay rehetra maro samihafa Andriamanitra aretina mety mahazo na mampahory any tokantrano any mety eny Andriamanitra efa nenivavaka any ianao ka aoka ny tananao mahery Andriamanitra sy ny sandronao nahindrotra no entinao manasitrana ny aretina rehetra izay voalaza teo enina izay tsy voalaza Jesosy io dia noho ny fitarainany any tokantrano ka miara-mivavaka aminay amin'izao fotoana izao ka aoka Tompo hanasitrana azy ireo ianao koa mandidy ny aretina rehetra izay mahazo ny tsiraray avy any tokantrano ka miaino izao vavaka izao na voatonona teo na tsy voatonona teo izany sitrany izany aretina rehetra izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo sy ny diakapoka taminy mandidy ny aretina rehetra izay voatonona seho na izay tsy voatonona ka mihaino vavaka ny tokantrano amin'izao fotoana izao sitrana izay aretina rehetra voalaza teo na tsy voalaza kanefa mihaino vavaka amin'izao fotoana izao sitrana izany noho ny amin'ny diakapoka tamin'i Kristy sy noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo sitrana izany aretina izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo sy ny diakapoka taminy dia raina ny anaranao Andriamanitra ankalazaina ny anaranao mena voninahitra ianao Tompo hatramin'izao ka ho mandrakizay. Halleluja halleluja. Voninahitra ny eo an'ilay anaran'ny lanitra sy ny tany sy rehetra eo aminy voninahitra ny eo an'ny zanak'ondry dia tsy voatenin'ny vavanay kosa raha dia eo karaha ny fanahinao ny ameno izany ny anaran'i Jesosy nandratana izao vavaka izao raha hitao anatrehinao dia mampianarana ary ny teninao milala ny fanahinao masina fa voninkaina izay vahoakanao. Halleluja amen. Dia misaotra ny Tompo lehibe indray tsika afaka niara-ny vavaka satria ny vavaky ny marina mahery indrindra ho ny Tompo ary teny soramasan dia miteny manao hoe mifampivavaha mandrakariva ka aza mitsahatra ho ny Tompo. Iroso ary tsika ny amin'ny lesona zany tonga dia izay zany lesitsika amin'ity an'ity hoe iresaka tsika ny amin'ilay resaka hoe 340 andro izany izay voalaza ny faminanian'i Daniel zany any amin'ny Daniel 9 dia hijeritsika zany hoe aiza ny point de départ an'izy io na hoe ny fanombohan'izy io zany satria ny zavatra resahany amin'io dia mikasika n'inona izy io mikasika le sacrifice perpétuel na le hoe fanatitra mandrakariva hozy izy miresaka ihany koa izy ny amin'le favetavetana izay misy zany na hoe péché dévastateur hozy izy ny fitenenany azy na hoe favetavetana ny fandravana na dia miresaka ihany koa izy ny amin'le vahoakan'Andriamanitra zany dia horesy vakitsika kely ara le izy zao ny teneny eo amin'ny Daniel 9 dia vakitsika ny 7:10 sy ny 4:10 vakitsika ny 7:10 sy ny 4:10 dia nandreny masina iray ny teny ao ary nisy masina iray koa nanao tamin'ilay ny teny hoe
mandra-pahoviana ny fahitana mandrakariva sy ny fahotana mahatonga fandravana mba anolorana ny fitoerana masina sy ireo marobe ho fanitsaka. Dia io le nresantsika teo hoe ny amin'le hoe ny amin'ny fahitana mandrakariva, io le resaka hoe fanaritra mandrakariva ny resany amin'ny sy ny fahatonga mahatonga sy ny fahotana izy mahatonga fahandravana ary ny anolorana ny fitoerana masina sy ireo marobe ho fanitsaka. Dia izy moa le marobe ho fanitsaka reo amin'ireo zany mikasika le vahoaka an'Andriamanitra zany ireo. Dia ahoana izy amin'ny 410 mamaly an'izay, ary hoy izy tamiko 340 andro ary noho ny afaka izany dia amin'izay voadiovina ny fitoerana masina. 340 andro izy ary rehefa afaka izay izy dia izay voadiovina ny fitoerana masina izany. Zavatra hita hoe zany dia zao hoe ny valo teny izay nomena dia hoe 340 andro izy dia amin'izay voadiovina ny fitoerana masina. Io zany tsisy précision zany io, tsy nametraka izy hoe ahoana ny fandehan'io zavatra io na ahoana, fa zay fotsiny navalina 340 andro zay voadiovina ny fitoerana masina. Vina ny manomboka io, vina no mifarana io, inona ny zavatra hita ao anatin'izay 340 andro zay, satria any amin'ny faran'le 340 andro vao miteny izy hoe any voadiovina ny fitoerana masina ihany koa. Ahoana ny mikasika an'izany zavatra zany? Fa ny zavatra tsy nametraka précision mihitsy izy zany mikasika an'izay zavatra zay. Fa ny précision zay nomena zany ny zavatra navaly dia zao eo amin'ny Daniel 9:7 dia zao ny zavatra teneniny. Any zany tsika no mahita hoe inona no ny zavatra teneniny fotsiny zany dia zao ny zavatra teneniny. 9:7 dia ozy izy, ary dia nakeo amin'ilay nitsanganako izy, ary noho ny tonga izy dia raiky tahotra aho ka nikarapoka nioka. Nefa hoy izy tamiko, aoka ho fantatrao, io zavatra tokana zany nampahafantarina ny Daniel, aoka ho fantatrao ry zanak'olona fa io fahitana io dia milaza ny farany. Zay fotsiny zany teny hoe ny fahitana izay nomenanao zany dia zao milaza ny farany zany fahitana io. Ary tsy vitany hoe milaza ny farany ihany fa teneniny hoe marina ozy izy io faminaniana io. Zany hoe io zany tsy hoe zavatra tenitenena fahatany fotsiny. Misy mantsy le olona raha vao miresaka ianao ohatrany hoe miresaka le faminanian'i Jesosy Kristy, mikasika le hoe mpampianatra mba te hita famantarana sy fahagagana izay, dia hoy Jesosy tokana ihany ny famantarana izay omeko anareo izy izay mpanota sy mpijangajanga. Dia zao fa tahaka ny Jona 3 andro sy 3 alina tao an-kibon'ny hazandrano lehibe, dia tahaka izay koa ny toeran'ny zanak'olona 3 andro sy 3 alina ao an-kibon'ny tany. Dia raha vao miresaka an'izay ianao satria tsy manaraka le olona, dia izy le olona ngai dia voatery raisina rabaky teny ohatr'izany, fa ngai dia tsy maintsy marina ohatr'izay. Dia ohatr'izay koa ty faminaniana ty, maro koa ny olona manao an'izany. Fa io faminaniana zany tsy vitany hoe teneniny fotsiny hoe io faminaniana dia mikasika ny any amin'ny farany ozy izy, fa teneniny le izy 520 dia ahoana izy 520 ary dia marina ny amin'ireo andro voalaza ireo, nefa ahorony ny fahitana fa mbola ho amin'ny andro maro izany. Marina ozy izy ny amin'ny fahitana io, fa zany hoe mbola any amin'ny farany no miresaka an'io izy izy, fa ahorony aloha ny taratasy izy izy tamin'ny fotoana zay nanomezana any Danielina le fahitana zany, satria ny amin'ny faran'le 340 andro dia inona ny zavatra resahany io, miresaka ny amin'ny fanadiovana ny fitoerana masina. Zany hoe any amin'ny faran'le 340 andro any no miresaka le fanadiovana ny fitoerana masina. Fa marina zany io fahitana io, tsy maintsy tanteraka zany ny voalazana io, na mino ianao zany na tsy mino dia tanteraka ny voalazana io, araky ny faminaniana rehetra zay fahitantsika teto. Dia nandinika tao zany Daniel hoe dia ahoana ary mikasika an'izany faminaniana zany, maninona no mena le faminaniana. 7 Ary izao Daniel dia torana ka nandraiky narary andro vitsivitsy, ary noho ny afaka izany dia nitsanganao ka nanao ny rarahan'ny mpanjaka, ary gaga ny amin'ny fahitana nefa tsy nisy nahafantatra izany. Izy zany gaga ny amin'ny fahitana, inona ary ty faminaniana ity. Dia nandinika izy, niezaka nandinika zany Daniel ny amin'le faminaniana, ahoana ary oviana ary mety fanomboana zany, oviana ny mety fiafarana zany io. Tena nametra fanontaniana mihitsy izy.
Tena nina nitsofoka atao anaty fifadikanina mihitsy izy ny vavaka ho an'ny fireneny mikasika an'ny faminaniana io zany. De izy ny vavaka iny nandinika de inona ny zavatra nisy? Tsarony ny faminaniany Jeremia mpaminany. Tena metraka fanontaniana indray izy mikasika le faminaniany Jeremia mpaminany. Inona ny faminaniany Jeremia mpaminany eo amin'ny toko 7 sika ny mahita anazy io. Teny andininy voalohany sy ny faharoa. De zao ny zavatra hitantsika io. Toko 7 andininy voalohany sy faharoa. Tamin'ny taona voalohany nanjakany Darius zanaky Aserosy avy amin'ny taranaka Medianina izay nampanjakaina tamin'ny fanjakan'ny Kaldeanina. Tamin'ny taona voalohany nanjakany izao Daniel nahalala tamin'ny boky ny isan'ny taona nampahafantarany teny Jehova ny Jeremia mpaminany izay ataperany 70 taona ny amin'ny ahafoanan'ny Jerosalema. Ahoana izy tsara am'le andininy faharoa? Tamin'ny taona voalohany nanjakany izao Daniel nahalala tamin'ny boky ny isan'ny taona nampahafantarany teny Jehova ny Jeremia mpaminany izay ataperany 70 taona ny amin'ny ahafoanan'ny Jerosalema. Ino moa zavatra resahana eto zany? Ny zavatra tsaroan'ny Jeremia zany de zao hoe tsaroan'ny Jeremia le faminaniana mikasika ny amin'ny zanak'Israely. Satria vokatry ny fahotany ny zanak'Israely de zao natao inona? Natao babo ny zanak'Israely, natao sestany tany amin'ny tanin'ny Kaldeanina, tany Babilôna zany. De ny tanànan'ny Jerosalema zany de zao tanànan'ny Joda, rava sy potika ny tanànan'ny Joda zany de Jerosalema, ny manda, ny tanàna, ny fitoerana masina, rava daholo zany zay rehetrarehetra zay. Kanefa ny faminaniana efa nampahafantarany Jeremia de zao hoe 70 taona no omena zany ho an'ny Israely ny amin'ny fahababona iny, tamin'ny nanomboan'le fahababona zany. Ka rehefa tapitra 70 taona io zany de inona zavatra misy? Averina eo zany le hoe averina amin'ny tanin'ny Jiosy. Zay le fomba fiteny hoe averina amin'ny tanin'ny Jiosy. Averina amin'ny tanin'ny Jiosy zany de zao ho amboarina ny manda zay rava, ho amboarina ny tanàna rava, ary ho amboarina ihany koa zany ny fitoerana masina. Ka amin'ny fotoana zany zay nivavahan'ny Daniel mbola mandinika mikasika ny faminaniana zay nomena anazy, satria ny zavatra farany hitantsika teto amin'ny toko 9 de izy le lasa saina beny izy hoe ary gago ny amin'ny fahotana nefa tsy nisy nafantatra izany. Tonga ny miditra ny toko 7 sika Daniel nefa maninona amin'ny Daniel toko 7 izy hitondram-bavaka ho an'ny firenena izy. Eo zay izy mandinika izy zany hoe ahoana ary ny amin'ity faminaniana ity nampahafantarana ny faminanian'ny Jeremia no napatsahivy ny fanahana azy. Ny amin'ny fahataperany ilay 70 taona zany ny fahababony zanak'Israely. Ka rehefa tapitra de zao verina amin'ny taniny Jiosy araka le namboarana teo sy fanamboarany tanàna zay rava izany. De tamin'ny fotoana iny zany zay napatsahivina ny Daniel ny amin'ny fahataperan'ny 70 taona sy nababony zanak'Israely de zao nivavaka ho an'ny zanak'Israely Daniel. Zany hoe nanao intercession zany izy. Nitondram-bavaka ho an'ny firenena izy, nitondram-bavaka ho an'ny zanak'Israely izy. De izy mivavaka iny ao anatin'ny tena hoe ao anatin'ny vavaka zany izy. Ianao moa rehefa mivavaka zany montrany ity vavaka ataon'ny Daniel ty zany. Tena mivavaka fifadikanina no ataonao, vavaka fitarainana no ataonao, manao lamentation zany ianao. Mitaraina amin'Andriamanitra zany ianao. Ory ianao zany ao anatin'izay, mivavaka ianao. De izy mivavaka iny ao anatin'ny fotoana zay nitokanana an'Andriamanitra, tonga ny teny latsaka avy amin'Andriamanitra nomenan'ny Daniel. Nirahan'Andriamanitra Gabriel, ilay anjelin'i Jehova, anambara ny mikasika amin'ny faminaniana ny amin'ny Daniel izany. Jerentsika ty amin'ny andininy fa 120, toko 7 andininy 120 ohatra amin'ny 320 no jerentsika. Toko 7 andininy 120 sy ny 320 ka hatramin'ny 320. Eny, raha mbola niteny ny vavaka aho, dia indro ilay lehilahy Gabriela izay hitako tamin'ny fahitana voalohany dia nampanodinina faingana ka nanantonay tokony ho tamin'ny fotoana fanatitra arivo. Ary izy nampahalalay sy ny resaka tamiko ka nanao hoe ry Danielo, avy ampazava sainanao aho. Ry Danielo, avy ampazava sainanao.
izy sy ny mbola nanontany tena ahoana ary ty sy ny mbola nivavaka izy avy ampazava sainanao izy Daniel mbola nivavaka iny amin'ny fanatitra riva zany. 17 tamin'ny atombon'ny fivavaka ao dia nisy teny nivoaka ka dia tonga nambara aminao satria malala indrindra ianao koa dinio ny teny ary ao ka ho fantatrao ny fahitana satria malala indrindra ianao dia avy ampazava sainanao zany. Koa dinio ny teny ozy izy ary ao ka ho fantatrao ny fahitana. 17 ka hatramin'ny 17 dia ahoana izy zao zany ny teny navoaka an'ilay anjely tamin'ny Daniel. 70 herinandro no voatendry ho an'ny firenenao sy ny tanànanao masina, atapaka ny fahadisoana sy anampina ny fahotana ary anao fanavotana no ny eloka sy apiditra fahamarinana mandrakizay ary anisy tombo-kasen'ny fahitana sy ny faminaniana sy anositra izay masina indrindra. Koa aoko fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny voan'ny didy anavaozana sy anamboarana Jerosalema ka hatramin'ny Mesia andriny dia ho 7 herinandro sy 12 herinandro. Amboariny indray ny lalana sy ny ady dia ny amin'izay andro mampahory. Ary rehefa afaka ny 12 herinandro dia hovonoina ny Mesia ka tsy anana ary ny vahoaky ny mpanjaka izay ho avy dia andravany tanàna sy ny fitoerana masina ary ny farany dia hisafotra ary rehetra ny farany dia hisy ady sy fandravana voatendry ary anorina fanaikena ho herinandro amin'ny maro izy ary ampitsahatra ny fanatitra latsa-dra sy ny fanatitra hafa hatramin'ny atsasaky ny herinandro amin'ny elatry ny fahavetavetana ny havian'ny mpandrava hatramin'ny fahafonganana voatendry izay hidina amin'ny mpandrava. Zany hoe hatra eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 17 zany no miteny mikasika an'izay. Nosokafana zany ny sain'i Daniel. Ahoana izy ilay anjely? 70 herinandro izy no voatendry ho an'ny firenenao sy ny tanànanao masina, anapaka ny fahadisoana, anampina ny fahotana ary anao fanavotana noho ny eloka. Jereo tsara fa raha miverintsika ny amin'ilay faminaniana 720 andro dia inona ny zavatra resahany eo? Miverentsika kely eo amin'ny Daniel toko 9 dia vakitsika ny 220 ka hatramin'ny 410. Daniel toko 9 220 ka hatramin'ny 410. Dia jereo inona zavatra teneny eo? Ary nisy marobe mba amin'ny fanatitra isan'andro. Io ilay fivavahana amin'Andriamanitra zany, io ilay firaisana amin'Andriamanitra, izay ilay fanatitra isan'andro ateriny amin'Andriamanitra satria ilay mampiray ny zanak'Israely amin'Andriamanitra. Dia hoy izy, ary nisy marobe mba amin'ny fanatitra isan'andro natolotra azy noho ny fahadisoana dia nazeriny amin'ny tany ny fahamarinana ary ny asa izy sady nambinina. Dia nandreny masina anankiray ny teny eo ary nisy masina iray koa nanao tamin'ilay ny teny hoe mandra-pahoviana ny fahitana mandrakariva sy ny fahotana mahatonga fandravana mba hanolorana ny fitoerana masina sy ireo marobe ho fanitsaka. Mandra-pahoviana zany ny asomban'ny fitoerana masina io. Mandra-pahoviana zany. Ary io izy tamiko 720 andro ary ny afaka zany dia izay vao hodiovina ny fitoerana masina. Eto nefa inona ny hitantsika ato amin'ilay 17 dia zao ny zavatra teneny 70 herinandro no voatendry ho an'ny firenenao sy ny tanànanao masina, ahatapaka ny fahadisoana sy anampina ny fahotana. Ary ianao fanavotana noho ny eloka sy ampiditra fahamarinana mandrakizay ary anisy tombo-kasen'ny fahitana sy ny faminaniana sy hanositra izay masina indrindra. Eo zany dia zao ny zavatra navaly eto zany dia 70 herinandro izy no voatendry ho an'ny firenenao. Inona ny zavatra atao anatin'izay 70 herinandro izay? Sy ny tanànanao masina, ahatapaka ny fahadisoana, anampina ny fahotana, anao fanavotana noho ny eloka sy ampiditra fahamarinana mandrakizay. Dia misy zavatra anankiray ngeza be koa nampidirinao anatin'ilay izy eo. Manao hoe sy hanositra izay masina indrindra. Izany hoe ity faminaniana ity zany dia manambara inona ihany koa ity faminaniana? Manambara ny fiavian'ilay Mesia zany, ilay mpamonjy. Manambara ny fiavian'ilay Mesia. Zava-dehibe loatra zany. Ka nivaliny zany dia zao. Nivalin'ilay vavaka nataon'ny Daniel mikasika ny amin'ny fanontaniana izay napetrany
ny amin'ilay 304 andro hoe mandra-pahoviana ahoana mikasika ny fahitana iny dia zao mikasika ny amin'ny fiavian'ilay Mesia no navaly taminy, mikasika ilay 70 herinandro no nomena anazy. Dia ny zavatra hita zany zao dia zao hoe ny fanombohan'ilay 304 andro zany dia manomboka amin'ny fanombohan'ilay 70 herinandro. Inona nefa ny zavatra mitranga zany amin'ny 70 herinandro, fanombohan'ilay 70 herinandro dia voalaza teo ilay izy veritsika isera 720 70 herinandro no voatendry ho an'ny firenenao sy ny tananao masina ahatapaka ny fahadisoana sy anampina amin'ny fahotana ary ianao fanavotana noho ny eloka sy ampiditra famarina mandrakizay raha nisy tomboka sy ny fahitana sy ny faminaniana sy hanositra izay masina indrindra dia 520 koako fantatrao sy ho azonao hatramin'ny voan'ny didy anavaozana sy anamboarana ny Jerosalema ka hatramin'ny Mesia andriana dia ho 7 herinandro sy 12 herinandro. Zany hoe isy didy ivoaka zany ny amin'inona indray ny amin'ny fanamboarana indray ny Jerosalema, ny amin'ny anamboarana ny efa rava misy didy ivoaka ny amin'iny ny ampodiana ny zanak'Israely ary ao anatin'ny le faminaniana 70 herinandro io ao no hatongavan'ilay Mesia ka mba ahitantsika zany ny fanombohan'ilay 304 andro dia tsy maintsy ho ijerentsika zany ny point de départ ihany koa n'ilay 70 herinandro satria miara manomboka zany ny fiangan'ilay 70 herinandro sy ilay 304 andro izany dia ho ijerentsika no mikasika an'izay. Ka ilay 70 herinandro nefa dia zao mizara anankitelo izy io zany, mizara anankitelo ilay 70 herinandro eo amin'ilay 520 izy miteny an'izay vakitsika kely izy io. Koako fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny voan'ny didy anavaozana sy anamboarana ny Jerosalema ka hatramin'ny Mesia andriana dia isy 7 herinandro sy 12 herinandro amboarina indray ny lalina sy ny ady dia amin'izay andro mampahory ary rehefa afaka ny 12 herinandro dia hovonoana ny Mesia ka tsy hanana ary ny vahoaka ny mpanjaka izay ho avy dia handrava ny tanàna sy ny fitoerana masina ary ny farany dia hisy safotra ary hatramin'ny farany dia hisy ady sy fandravana voatendry ary anorina fanekena ho herinandro amin'ny maro izy ary ampitsahatra ny faladitra ratsazao sy ny fanatitra hafa rehetra amin'ny antsasaky ny herinandro. Voalohany zany dia zao hitantsika teo ao anatin'ilay 70 herinandro dia zao misy eo 7 herinandro dia misy 12 herinandro dia aorian'ilay 12 herinandro misy herinandro farany dia ao anatin'ilay herinandro farany io amin'ny antsasaky ny herinandro izy hovonoana ny Mesia ka tsy hanana ho izy. Dia ho jerentsika indray ihany koa zany mikasika an'ilay hoe 70 herinandro io ahoana indray mahakasika ny 70 herinandro io zany, ahoana indray mahakasika an'io dia jerentsika mahakasika an'izay zavatra izay zany. Verina zany tsika miresaka ilay computation profetika indray zany na ilay hoe fanisana ara-paminaniana. Ny iray andro ara-bakiteny manome herintaona ara-paminaniana. Efa niresantsika teto be mihitsy mikasika an'izy iny any amin'ny nomero 730 izy no miresaka an'izay fa tsy iverenantsika intsony satria efa niverenantsika matetika teto izay hoe ahoana indray zany ho an'ny olona izay mety naheno fa efa miverina foana teto izay. Fa ny iray andro ara-bakiteny zany manome herintaona ara-paminaniana. Dia ho jerentsika zany ilay point de départ an'ilay 70 herinandro izany arak'ilay voalaza teo zany. Ka amin'ny fotoana inona moa zany ny anombohan'ilay 70 herinandro rehefa mivoaka zany ny didy anamboarana ny Jerosalema sy anavaozana ny tanàna zany ary didy ihany koa zany matoa amboarana ny Jerosalema dia mamoaka didy zany ny mpanjaka amerenana ny Israely any amin'ny taniny koa zany satria ny zanak'Israely no anamboatra ny tanàna io fa tsy hoe ny Kaldeana no anamboatra ny tanàna io zany. Dia araka rehefa niresantsika teo ilay izy 520 sy ny 920 miresaka tsara an'izay averiko tsara ilay izy 520 sy ny 920 koako fantatrareo sy ho azonao fa hatramin'ny voan'ny didy zany hoe misy didina voaka zany anavaozana sy anamboarana ny Jerosalema ka hatramin'ny Mesia andriny dia ho 7 herinandro sy 12 herinandro amboarina indray ny lalana sy ny ady dia amin'izay andro mampahory ary rehefa afaka ny 12 herinandro dia hovonoana ny Mesia ka tsy hanana
zany hoe rehefa tapitra zany ny 12 herinandro izy de manino de hovonoana ny mesia ka eo moa le zavatra resantsika teo hoe ovina ary no mivoaka le didy ary zany anamboarana ny Jerosalema ovina io didy io no mivoaka zany hoe tsy maintsy ny mpanjaka zany no mamoaka an'io didy io satria fantatsika tsara fa rehefa babo ny zanak'Israely ny mpanjaka Nebokadnezara no nitondra ny zanak'Israely ho babo any Babilôna eto zany raha mamerina indray ny zanak'Israely iverina any amin'ny fireneny zany raha mamerina ny Israely any amin'ny taniny zany ny Kaldiana tsy maintsy didy mivoaka avy amin'ny mpanjaka ihany koa zany io didy io hoe ovina ny mpanjaka zany no namoaka an'izay didy zay iverenany zanak'Israely anamboatra ny taniny anamboatra ny tanàna manda zay farava zany de Jerosalema izany sy ny tanàna ny Joda izany de hojerentsika kely ny mikasika an'izay fa alohan'izay aloha de verenantsika kely le faminaniany Daniela teo satria fantatsika tsara fa Andriamanitra mihitsy no efa niteny amin'ny faminaniany Daniela ao amin'ny faminaniany Jeremia le zavatra nitenen'ny Daniela hoe aversika ngely le Jeremia toko fahasivy de vakitsika le andininy faharoa de hoana izy tamin'ny taona voalohany nanjakany zany hoe nanjakan'ny Darius zany izao Daniela lalala tamin'ny boky ny isan'ny taona nampahafantariny ny tenin'i Jehova ny amin'ny Jeremia mpaminany izay ahataperan'ny 70 taona amin'ny ahafoanan'ny Jerosalema de hitatsika izay faminaniany Jeremia zay zay nalazainy Daniela aty amin'ny Jeremia toko 520 jerentsika kely aty amin'ny Jeremia toko 520 jerentsika mikasika an'izay Jeremia toko 520 de ny andininy 9 ka hatramin'ny 110 Jeremia toko 520 andininy 9 ka hatramin'ny 110 satria vokatry ny fahotany zanak'Israely na tonga azy reo babo de zao nitenena andininy 9 ka hatramin'ny 110 ko izao lazainy Jehova tompony maro noho tsy ny hainonareo ny teniko de indro ampanalaiko ny firenena rehetra any avaratra sy Nebokadnezara mpanjakan'ny Babilôna mpanompoka o Jehova ary hoentiko amely ity tany ity sy ny mponina eo mba amin'ireto firenena manodidina rehetra ireto izy ary aringoeko tokoa ireo ka ataoko figagana sy zavatra mampisitrisitriry sady horava mandrakizay ary atsahadro eo aminy ny feo mifaly sy ny feo miravoravo dia ny feo ny mpapakatra sy ny feo ny ampakarina ny feo ny vaty fikoseham-bary sy ny fahazavan'ny jiro ary ity tanàna rehetra ity dia ho foana Silao ary ireto firenena rehetra ireto anompo ny mpanjakan'ny Babilôna 70 taona ty faminany Jeremia anompo ny mpanjakan'ny Babilôna 70 taona ozy izy zany hoe rehefa tapitra zany 70 taona io de eo zany raha ny faminaniana de hoe amin'ny fahataperany 70 taona io no mivoaka zany le didy anamboarana any Jerosalema anamboarana le tanàna zay farava izany de jerentsika ihany koa aty amin'ny Jeremia toko 520 eo ihany de ny andininy 10 de ahoana ozy izy satria zay le tenena teo rehefa tapitra zany 70 taona io de eo no mivoaka le didy andininy 10 de ahoana ozy izy fa izao no lazainy Jehova rehefa tapitra ny 70 taona ny amin'ny Babilôna dia mangy anareo ka ho tanterahako aminareo ny teniko tsara ka ampodiko amin'ity tanàna ity ianareo rehefa tapitra zany le 70 taona de ho ampodian'Andriamanitra ny Israely tapitra ny 70 taona ho amboarina indray zany ny tanàna zay farava zany amin'ny fahataperana le 70 taona zany satria nahoana Andriamanitra mihitsy zany no mahatsiaro de mamanga ny zanak'Israely araka le nolazainy teo nambarany manao hoe rehefa tapitra ny 70 taona ny amin'ny Babilôna dia mangy anareo aho ka ho tanterahako aminareo ny teniko tsara zany hoe amangy anareo ho tsaroko indray nareo izy fa vokatry ny fahotana dia nataon'Andriamanitra babo izy zay Andriamanitra mpamindra fo de mpamindra foan'Andriamanitra nge de io zany ny mamerina foana zany indrindra ho antsika malagasy mieritreritra zany ny olona hoe rehefa miantso an'Andriamanitra izy de ampy fotsiny zany fa hoe nididiny sy ny lalàny nga io de voatery tandremana fa tany amin'ny testamenta taloha zany nefa le tenin'Andriamanitra mazava ny amin'ny didiny sy fitsipiny sy ny lalàny zay ny amin'ny hoe tokony hitandremana izany sy anarahana izany
satria ny tenin'andriamanitra dia milaza mihitsy hoe soratako ao am-pony ny didiko, soratako ao am-pony ny didiko izy ary ho ataoko ao an-tsainy. Nefa ny sasany mbola miteny hoe foana zany tsy misy an'izany intsony. Dia tsika miantso an'andriamanitra io dia aoko ny sasany sady tsy vitany hoe miantso an'andriamanitra izy fa hoe mandeha manompo sampy ihany koa izy. Dia ohatrany hoe mety ny fiainana zany manao an'izay izy, nefa zavatra tena marikoriko an'andriamanitra zany, zavatra tena tsy tian'andriamanitra zany. Ahoana izy Andriamanitra ity firenena ity manaja amin'olona ozy izy fa ny fony lavitra. Zany hoe misy olona zany dia miteny dia Jesosy io, Andriamanitra io, nefa ny fony tsy teny amin'Andriamanitra. Satria ny ataony ihany ny ataony. Io araka tenenina misy vehivavy 7 mitazona lehilahy ray. Fiangonana be lehibe izay misy io eran'ny Madagasikara, manerana an'izao tontolo izao. Milaza azy ho kristianina. Fa zao no ataony, ny anina ihany no aninay, ny tafiana ihany ny tafianay. Dia ahoana tsy hampatezitra an'Andriamanitra amin'izany? Zany angeny nataony zanak'Israely. Nahatonga ny zanak'Israely ho babo 70 taona. Dia mitaraina raha malagasy amin'izao fotoana zao ny amin'ny zavatra misy eo amin'ny firenena. Hoe mijaly ny vahoaka, ampahorin'ny mpitondra sy ny karazany. Fa za miteny aminareo, Andriamanitra no mametsaka ny mpanjaka ary izy no manala ny mpanjaka. Matoa zany mampahory ny vahoaka ny mpanjaka, dia ny dikany dia zao ny vahoaka koa tena maditra. Dia kapohan'Andriamanitra mihitsy ilay vahoaka satria manao maniratsira azy ilay vahoaka. Ny fanompo-tsampy miavosa. Milaza azy miantso kristianina, be dia be, misy fiangonana mitsangana ety. Karazana publicité mandeha pasteur sy ny vadiny be dia be, fanalana devoly, firodona be evangelika, filaharana eny an-dalambe. Fa reny milahatra reny samy manana ny azy daholo reny, ao daholo ny akosiny vorona. Dia samy manao an'izay saim-patany ao daholo. Fa tsy mahalala ny lalàn'i Jehova, tsy mahalala ny tenin'i Jehova, fa mivavany fotsiny izy no manino, no manaja. Dia normal be raha malagasy dia miteny mihitsy normal be raha hoana. Raha mijaly ny vahoaka, raha mijaly ny malagasy. Normal be raha mitaraina, mafy ny fiainana. Ny sasany dia ilay mpitondra ny azy moa izy eo ihany ny fatany. Tena mbola tsisy mpitondra ohatran'ny ity mihitsy e, tena zao. Fa angamo ireo mpitondra fandimby ireo tsy zany daholo ny tenen'ny olona. Fa aoko tsika no metraka fanontaniana fa tsy ny mpitondra no tenentsika. Zany akory tsy midika hoe tsara ny mpitondra antsika, manana dia manana ny defaut-any koa izy. Fa ny vokatry ny fahotan'ny vahoaka no mahatonga ny fijaliana ny amin'ny firenena. Fa raha mba endry ny vahoaka dia mba hamangy antsika ohatra namangin'Andriamanitra ny zanak'Israely raha malagasy. No vangin'Andriamanitra angeny Israely, nampidiny tamin'ny taniny izy, nanangona ny tanànany rava izy. Dia izay ny tokony atsoikitsika malagasy. Te hiala amin'ny fahantrany tsika. Te hiala amin'ny fahoriana maro samihafa tsika. Milaza tsika hoe lasa ny sinoa, lasa ny vazaha, lasa ny karana, lasa ny zao daholo. Zany no mamaika anao zany fa tsy ny fialanao amin'ny fahotana no mamaika anao, fa raha miala amin'ny fahotana mibebaka daholo tsika rehetra. Dia zao hamangy antsika Andriamanitra. Amin'ny mpitondra tsara ho antsika izy. Esory fanompo-tsampinao io, io milevina eo mivaravaranao io, iny any amin'ny rindrina iny. Io mbola mahay kely io rehefa te hanambola hoe any ity fa misy mpikarakara ty dia mandeha makany amin'ny mpikarakara any. Afoy daholo zany rehetrarehetra ny esory daholo zany. Tsy gaga ianao fa maninona ary misy fahoriana foana atao amin'ity trano ity. Marina fa misy ihany ny volana ianao, fa nahoana? Ny zanako lasa misy devoly. Vokatry ny zavatra ataonao nge zany. Esory io zavatra io. Ary io reny. Halan'i Jehova reny. Mankahala azy ianao raha manao an'ireny zavatra reny. Rehefa ho antsika milaza azy ho kristianina ihany koa dia zao arao ilay soratra masina araka ny voalaza. Fa aza manamary tena. Tsika izay mitandrana ny alahady io. Sabatan'i Jehova ve alahady io? Nianatra an'izany teto tsika tsy an'i Jehova mihitsy io. Tsika milaza antsika ho kristiana, aiza ny fahorinany tsy hatra amintsika, toy izy foana lesika. Efa henontsika ilay fahamarinana fa dia toy izy antsika ihany ny ataontsika. Dia izay ilay izy. Fa namangy ny zanak'Israely Andriamanitra tapitra ny 70 taona. Move antsika malagasy andro 70 taona koa. 4 taona izay nijaliana ny fitondram-panjakana ny fandimby izay.
ka dia namanga ny zanak'Israely Andriamanitra zany amin'ny fahataperan'ilay 70 taona. Ny zavatra nisy zany dia ty, iza no nitondra zanak'Israely ho babo, ny mpanjaka Nebokadnezara, mpanjaka ny Babilôna no nitondra zanak'Israely ho babo. Dia babo izy ireo nandritra ny 70 taona. Aty amin'ny 70 taona zany fahataperan'ny faminaniana zany dia marihana fa tsy Nebokadnezara tsory zany no mpanjaka teo, fa nisy mpanjaka nandimby azy. Ary marihana tsara fa tsy fanjakana babilônianina tsony ny fanjakana babilônianina taorinan'ny fanjakan'ny kaldeanina zany, fa nisy fanjakana anankiray indray nandimby azy teo dia ny fanjakana medianina sy ny persianina. Ireo zany ny lasa nanjaka teo Babilôna satria naresy ny fanjakana babilônianina. Dia tao anatin'ireo fanjakana medianina sy persianina ireo ary mbola nisy mpanjaka maro samihafa koa ny fandimby. Dia ny ray tamin'ireo mpanjaka ireo zany no namoaka ny didy io amoahana zany ny zanak'Israely hiala amin'ny fahababoana, anamboatra ny tanàna zay rava zany. Dia iza tamin'ny mpanjaka ny medianina sy persianina ary zany no namoaka ny didy io anamboarana indray ny Jerosalema sy ananganana ny manda zay farava ary ampidiana ny zanak'Israely. Dia jerentsika efa any amin'ny Ezras tsika no mahita an'izay zany hoe misy mpanjaka anankitelo zany voalazan'ny tantara namoaka didy ny amin'ny fanamboarana any Jerosalema sy ny tanàna ny Joda ary ny namboarana fitoerana masina dia ny fampidiana ny zanak'Israely. Ka nisy mpanjaka telo zany namoaka an'izay didy zay kanefa ray amin'ireo mpanjaka ireo ihany zany ny tena nahatanteraka ny fahamerenana ny zanak'Israely tany amin'ny taniny araka ny faminaniana zay nambaran'Andriamanitra tamin'ny Jeremia mpaminany rehefa tapitra ny 70 taona. Aty amin'ny Ezras tsika toko 9 zany. Ezras zany aty alohan'ny Salamo misy an'izany Ezras zany. Aty alohan'ny Salamo aty misy an'izany, eo alohan'ny Joba zany any no misy an'ny Ezras izany. Dia jerentsika amin'ny Ezras toko 9, Ezras toko 9 dia ny andininy 410. Ezras toko 9 ny andininy 410. Andininy 410. Dia vakitsika raha le izy ny anaran'i Jesosy. Dia nanao ny trano lolon'ny Jiosy ka nambinina noho ny faminaniana Agai mpaminany sy Zakaria zanak'Idô. Ary nanao ny trano izy ka nahavita azy araka ny didin'Andriamanitra ny Israely sy araka ny didin'ny Kirosy sy Dariosy ary Artaxerxesy mpanjakany Persia. Rehefa nanao ny trano zany ny Jiosy dia nahavita ny trano araka n'inona ozy izy? Araka ny didin'Andriamanitra ny Israely. Zany hoe Andriamanitra zany no namoaka an'io didy io naniraka mpanjaka araka ny didin'Andriamanitra ny Israely sy ny araka ny didin'ny Kirosy sy Dariosy ary Artaxerxesy mpanjakany Persia. Zany hoe nisy mpanjaka telo zany namoaka didy mikasika ny fanamboarana any Jerosalema. Ny voalohany zany Kirosy, faharoa Dariosy ary fahatelo Artaxerxesy. Amin'ny teny frantsay moa izy hoe Artaxerxesy. Reo mpanjaka telo zao reo zany namoaka didy. Fanontaniana mipetraka nefa dia ity manao hoe iza amin'ireo mpanjaka ireo ary zany no tena nahatanteraka ilay tenin'Andriamanitra ny amin'ny fanamboarana any Jerosalema. Marina fa amin'ny famoahana ny didy io zany Daniela zany mbola velona zany satria amin'ny fahataperan'ilay 70 taona na babony zanak'Israely dia mbola velona Daniela amin'ny fahataperan'io 70 taona io. Dia jerentsika ary zany le didy voalohany satria fantatsika fa mpanjaka telo zany namoaka an'ireo didy ireo Siriusy, Dariusy, Artaxerxesy. Dia ny didy voalohany zay navoaka hoe premier décret zany dia navoaka tamin'ny 538 talohan'i Jesosy Kristy. Ny didy voalohany zay navoaka zany dia tamin'ny 538 avant Jésus-Christ. Na hoe 7 taona talohan'i Jesosy Kristy. Raha vao miteny mantsika hoe talohan'i Jesosy Kristy dia hoe ny taona zany araka ny fanisana amin'izao fotoana izao dia hoe ny taona manomboka tamin'ny nahaterahan'i Jesosy. Dia hoe raha talohan'i Jesosy zany izy
de zay le hoe avant Jésus-Christ zany hoe talohan'ny taona 0 zany le avant Jésus-Christ. De zay le izy hoe tamin'ny 538 avant Jésus-Christ zany i Kirosy no namoaka didy zany. De inona ny didy navoakany Kirosy tamin'izay 538 talohan'i Jesosy Kristy zay? Ny famerenana an'ireo premier exilé nareo le anisan'ireo babo voalohany tany Babilôna zany no naveriny satria nisy etapy mantsy nandefasana babo tany Babilôna. De tamin'ny 538 zany naverina zany ireo babo voalohany tany Babilôna. De tamin'io taona voalohany io ihany koa zany de zao hoe teo amin'ny 50 000 juifa teo zany no naverina tany amin'ny tanin'ny Jiosy. Nanao nini? Nanamboatra ny tempoly. Ary tamin'izay vanim-potoana zay 5400 ustensiles na hoe fitaovana tao amin'ny tempoly zany 5400 fitaovana teo amin'ny tempoly zay nalaina ho babo tany Babilôna no naverina tany Jerosalema. Zay ny amin'ny didy voalohany. Ny didy faharoa ndray de iza namoaka nyty didy faharoa ty? Darius zany no namoaka le didy faharoa. Fa ty didy faharoa ty de navoaka tamin'ny 519 talohan'i Jesosy Kristy no namoahana nyty didy faharoa ty. 519 avant Jésus-Christ. Ka ity Darius namoaka nyty didy ty, marihana fa tsy le Darius antsoina hoe Mede izy io. Fa misy Darius hafa koa eo amin'ny tantara satria le Darius Mede izy no nandimby ny fanjakan'ny Babilôniana. Izy no nandimby ny fanjakan'ny Babilôniana. Ka tsy io Darius le Mede io no namoaka nyty didy ty, fefa taranaka taty aoriana indray zany ty, mpanjaka taty aoriana zany ty, de le antsoina hoe Darius Ier Istape no namoaka an'io didy io tamin'ny 519 avant Jésus-Christ. De ny zavatra nataony nefa de zao nanamarina izy. Ny zavatra nataony fotsiny nanamarina ny didy izay efa navoaka ny Kirosy tamin'ny 538. Zay fotsiny ny zavatra nataony. Ny didy fahatelo ndray na 3e décret izay navoaka ny Artaxerxès de tamin'ny taona 456 avant Jésus-Christ no navoaka ny didy fahatelo. Tamin'ny taona 456 avant Jésus-Christ. De i Artaxerxès zany no namoaka nyty didy ity. I Artaxerxès io zany eo amin'ny tantara zany de misy fiatsonana azy koa atsoina hoe Longuemain koa ny atsonana azy. Zay koa zany ny fiatsonan'ity Artaxerxès ity. De ny namoahany any didy zany de zao tamin'ny volana fahadimy tamin'ny taona fahafito tamin'ny nanjakany. Tamin'ny volana fahadimy tamin'ny taona fahafito tamin'ny nanjakany. Hitatsika zany eo amin'ny tantaran'ny Ezrasy. Toko fahafito de ny andininy fahavalo. Ezrasy toko fahafito ny andininy fahavalo. Vakitsika kely lay izy. Andininy fahavalo. Ary tonga tany Jerosalema Ezra tamin'ny volana fahadimy tamin'ny taona fahafito nanjakany mpanjaka. Zany hoe nanjakany Artaxerxès io. Inona moa nataony Ezra hoe tonga tany Jerosalema satria izy mihitsy le tonga izy zany araka le famerenana ny Jiosy sy araka le fanamboarana ny tanàna zay rava izany. De hoy izy hoe tamin'ny ary tonga tany Jerosalema Ezra tamin'ny volana fahadimy tamin'ny taona fahafito nanjakany mpanjaka zany de ny mpanjaka Artaxerxès io resana io de zany hoe volana fahadimy zany sy tamin'ny taona fahafito zany ny volana fahadimy zany de ny saison zany tamin'ny fotoana io automne zany ny saison tamin'izany fotoana izany. De ny zavatra misy nefa de zao mikasika ireo décret anankitelo zay nivoaka teo zany ny voalohany de tamin'ny 538 tamin'ny alalan'ny Kirosy, ny faharoa tamin'ny 519 tamin'ny Darius. De marihana fa le 519 io nanamarina fotsiny le décret navoakan'ny Kirosy zany i Darius. Fa ny 3e décret 456 avant Jésus-Christ tamin'ny alalan'ny Artaxerxès de eo le niverina tany Jerosalema i Ezrasy tamin'ny volana fahadimy tamin'ny taona fahafito nanjakany mpanjaka Artaxerxès zany am'le anamboarana ny tanàna zany zay rava izany. De raha ny andisy zany no jerena, raha ny andisy zay misy zany, ny andisy zay misy zany amin'ny soratra masina no jerena zany, sy araka ny tantara zany, de io décret fahatelo io décret fahatelo io zany hoe le décret ny Artaxerxès zany, le lalàna navoaka ny Artaxerxès zany tamin'ny 456 talohan'i Jesosy Kristy io zany, io no antokana zany tena hoe mahafeno an'le faminaniana.
sy mahatanteraka le faminaniana ny amin'ny famerenana ny zanak'Israely any Jerosalema ny amin'ny fanamboarana ny tanàna zay rava izany. Satria inona zavatra resahan'io, inona zavatra nisy tamin'io fotoana io zany ny amin'ny namoahana ny dilo io tamin'ny 456 talohan'i Jesosy Kristy. Ny zavatra natao tamin'io zany de zao ny fanamboarana ny tempoly. Zay ny zavatra natao tamin'ny nandehanan'ny Ezrasy io zany, ny fanamboarana ny tempoly. Faharoa manaraka an'izay, famerenana ny rafitra ara-politika sy ara-pitantanana ny tanàna ny Jerosalema. Tena hoe niverina tanteraka ny rafitra ara-politika sy ara-pitantanana any Jerosalema. De hitantsika zany raha mijery tsika eo amin'ny Ezrasy toko 7 andininy 520 de miresaka an'izany izy. Ezrasy toko 7 andininy 520 de zao ny zavatra teneniny andininy 520. Ary ianao ry Ezra, araky ny fahendren'Andriamanitra ao izay eo an-tananao, dia manendray mpanapaka sy mpitsara izay tsara ny olona rehetra any an-dafiny ony, de izay rehetra malala ny lalàn'Andriamanitra ao. Fa izay tsy mbola malala izany de aoka ho ampianarinareo. Ezra zany rehefa tonga any Jerosalema de inona ny zavatra nitenen'ny mpanjaka taminy? Araky ny fahendren'Andriamanitra ao izay eo an-tananao izy de manendray mpanapaka sy mpitsara izay tsara ny olona any an-dafiny ony. Zany hoe nametraka le fahefana ara-politika sy ara-pitantanana zany izy ny amin'ny rafitra zay tokony misy teo a Jerosalema izany. De farany ihany koa de zao mikasika an'ireo dekret zay navoaka reo, de ty dekret farany ity zay navoaka ny Artaxerxes, ity rery ihany no ahitana fankalazana an'Andriamanitra ny amin'ny fahatanteran'le fampidiana ny zanak'Israely taorianan'le 70 taona. Io zany ny ahitana an'izay hoe famezam-boninahitra an'Andriamanitra no ny asany lehibe zay nataona ny zanak'Israely ny amin'ny namerenany azy indray any amin'ny taniny ny amin'ny fanamboarana any Jerosalema. De eo amin'ny andininy 720 sy ny 820 no ahitantsika an'izay. Jerentsika eo amin'ny andininy 720 sy ny 820 amin'ilay toko 7 no milaza an'izay amin'ny anaran'i Jesosy. De hoy Ezrasy, isaorana ane Jehovah Andriamanitry ny razantsika izay efa nanisy izany tao am-polon'ny mpanjaka ahatsara tarehy ny tranon'i Jehovah ny Jerosalema, sady efa nampahazo hay famindram-po eo anatrehan'ny mpanjaka sy ireo mpanolo-tsainy ary ny mpanapaka lehibe rehetra ao amin'ny mpanjaka. Ary dia nampaherezanao araky ny nomban'ny tanan'i Jehovah Andriamanitra ahy ka hanangona l'olona amin'ny Israely mba hiara-miakatra amiko. Eo zany tena fankalazana an'Andriamanitra hoe isaorana ny Andriamanitra. Zany hoe nahatanteraka indray zany le teniny, le hoe amanginy ny zanak'Israely ny amin'ny fanamboarana ny Jerosalema, ny famerenana ny rafitra zay nisy efa rava rehetra. De ny mpanjaka Artaxerxes zany no namoaka an'io. Isaorana ane Jehovah Andriamanitra ny razantsika izay efa nanisy izany tao am-pon'ny mpanjaka ahatsara tarehy ny tranon'i Jehovah ny Jerosalema, sady efa nampahazo ny famindram-po teo anatrehan'ny mpanjaka sy ireo mpanolo-tsainy ary ny mpanapaka lehibe rehetra eo amin'ny mpanjaka. Ary dia nampaherezinao araka ny nomban'ny tanan'i Jehovah Andriamanitra ahy ka hanangona ny olon'ny Israely mba hiara-miakatra amiko ny amin'le fanamboarana zany le tanàna sy ny manda izany. De izao ara le dekret zay navoaka, izao le lalàna zany zay navoaka. Jerentsika eo amin'ny toko 7 andininy 220 sy ny katramin'ny 420. Inona zany io lalàna navoaka ny Artaxerxes io ny amin'le zavatra ho ataon'i Ezrasy rehefa tonga ny Jerosalema izy. De zao ny lalàna zay navoaka ny mpanjaka Artaxerxes andininy 120 ka hatramin'ny 420. Fakitsika minaran'i Jesosy. Izao no tenin'ny taratasy izay nomeny Artaxerxes mpanjaka any Ezra mpisorona, izay mpanora-dalàna mahay ny teny lalàn'i Jehovah sy ny didiny tamin'ny Israely. Artaxerxes mpanjakany mpanjaka ho any Ezra mpisorona, mpanora-dalàna mahay tsara ny lalàn'Andriamanitry ny lanitra. Izao manao didy fa naizana izy eto amin'ny fanjakako amin'ny olon'ny Israely sy ny mpisorony ary ny Levita no te hiaraka aminao akany Jerosalema, dia mahazo mandeha izy. Fa ianao efa nirahan'ny mpanjaka sy izy 7 lahy mpanolo-tsainy andinika ny toetra ny Joda sy Jerosalema araka ny lalàn'Andriamanitra ao izay eny an-tananao, ary tondra ny volafotsy sy ny volamena izay efa naterin'ny mpanjaka sy ireo mpanolo-tsaina tamin'ny sitrapo ho any Andriamanitry ny Israely izay monina ny Jerosalema, ary ny volafotsy sy ny volamena rehetra izay ho azonao eran'ny tanin'ny Babilôna
sy ny fanaty sitrapo aterin'ny olona sy ny mpisorona dia izay ateriny amin'ny sitrapo anaovany tranon'Andriamaniny izay any Jerosalema. Koa amin'izany dia hividian'omby sy ondrilahy sy zanak'ondry mba amin'ny fanatitra hohanina sy ny fanatitra hidina momba azy amin'io vola io araka izay marina, ka atery eo amin'ny alitara eo tranon'Andriamanitra reo izay any Jerosalema ireny. Ary izay rehetra sitraka ao sy ny rahalahinao atao amin'ny volafotsy sy ny volamena sisa dia ataovy izany araka ny sitrapon'Andriamanitra reo, ary ny fanaka izay nomenanao anaovana ny fanompoana ao an-tranon'Andriamanitra ao dia atolory eo anatrehan'Andriamanitra any Jerosalema. Ary izay rehetra mbola ilainao koa ka tsy maintsy alohanao ho an'ny tranon'Andriamanitra ao dia alao amin'ny trano firaketan'ny mpanjaka. Ary izao Artakserksesy mpanjaka dia manao didy koa ho amin'ny mpitahiry sy ny haren'ny fanjakana rehetra izay ny andafiny ony, fa na inona no ilaina izy raha mpisorona mpanorad-dalàna mahay ny lalàn'Andriamanitra ny lanitra aminareo dia tovy marina izany, na hatramin'ny talenta volafotsy 100 sy ny vary tritsika 100 kora sy ny divay 100 vata sy ny dilily 100 bata ary ny sira tsy misy fatrany aza. Na inona andidian'Andriamanitra ny lanitra dia aoka ataonao tanteraka avokoa ny tranon'Andriamanitra ny lanitra, fa nahoana no avela isy fahatezerana hiatra amin'ny fanjakan'ny mpanjaka sy ny zanany. Ary mampafantatra anareo koa izay fa ny mpisorona rehetra sy ny levita sy ny mpihira sy ny mpiandry varavarana sy ny netinima ary ny mpanompo amin'io tranon'Andriamanitra io dia tsy mba ampandoavina hetra na haba na sary, ary ianao rezy-raha araky ny fahendreny n'Andriamanitra ao izay eo an-tananao dia manendre mpanapaka sy mpitsara izay tsara ny olona rehetra ny andafiny ony dia izay rehetra mahalala ny lalàn'Andriamanitra ao, fa izay tsy mbola mahalala izany dia aoka ampianarinareo. Fa na iza tsy mety makatoa ny lalàn'Andriamanitra ao sy ny lalàn'ny mpanjaka dia aoka ho tsaraina marina izy, na hovonoana na horohana na hosaziana na hafatotra. Mazava be ny mpanjaka namoaka n'le didy ny amin'le Ezra dia izay miaraka aminy mivoaka ny Israel nampidina ny zavatra rehetra. Dia io zany io décret navoakan'ny Artakserksesy io zany, lalana navoakan'ny Artakserksesy io zany ny point de départ n'le faminaniana ny amin'le 7 herinandro sy ilay 340 andro. Veriko tsara, le taona 456 avant Jésus-Christ zany, io zany no fanombohan'ilay 7 herinandro sy ilay 340 andro izany. Dia izay no mikasika an'iny zany dia ho derevantsika zany en détail zany hoe inona ny zavatra misy ao anatin'ny 7 herinandro io zany. Dia ho hitantsika koa hoe inona daholo ny zavatra rehetra izay tao anatin'ilay 340 andro izany. Dia rehefa vita izay rehetra izay dia amin'ny farantsika zany miresaka amin'izay tsika ny amin'ilay hoe fanadiovana ny fitoerana masina, efa hitantsika moa hoe amin'ilay hoe 1844, satria le 456 io zany ny fanombohany dia mefara le 456 avant Jésus-Christ zany na ny fanombohany, fa ny fiafarany zany any 1844 après Jésus-Christ zany ny fiafarany. Dia ho hitantsika hoe inona indray fitoerana masina izay diovina io rehefa tonga antsika zany. Fa mbola hijeritsika zany aloha inona le 7 herinandro. Dia hitantsika eo fa efa niresahantsika teto mikasika ilay daty maro samihafa hoe 5 sy 300 andro, 7 sy 200 andro, 80 sy 200 andro. Fa reny zany dia ao anatin'ny 300 andro daholo. Dia hitantsika amin'izay apetratsika tsara izy, ataontsika tableau tsara, dia ho hitantsika daholo hoe inona zany ny daty teto, inona ny daty teto, inona ny daty teto. Dia tsy maintsy mefarany amin'ilay 1844 zany rehefa avy eo. Zay no lesitsika amin'ity an'ity, tohizantsika manaraka izay saotra n'Andriamanitra antsika. Vavaka tsika. Jehovah Andriamanitry ny lanitra, mankalaza anao izay midery anao ary manome voninahitra anao. Misaotra Tompo ny amin'ny fahalalana izay nomenao anay tamin'ity an'ity. Mikasika ny amin'ilay faminaniana 340 andro ny amin'ny fanombohana izany. Ka izy ity miara-manomboka Tompo amin'ilay 7 herinandro. Ka dia misaotra anao zany fa nomenao anay ny fanombohana an'izany. Dia amin'ny didy izay navoakan'ny mpanjaka Artakserksesy tamin'ny 456 talohan'i Jesosy Kristy. Eny Andriamanitro, tsy efa n'olombelona tokoa ny famoakevitry ny faminaniana fa avy amin'ny fanahinao irery ihany.
ka dia misaotra anao zany amin'ny fahazavana sy ny fahalalana zay nomenao anay tamin'ny teny ity ary eo k'andriamanitra zay nomenao anay ny tsy hananan'ilay satana fahefana zany na dia kely azy fa ianao ampitombo sy ampitsimiko zany eo anatinay dia mana-masina anay rainy amin'ny teninao ny teninao ny fahamarinana dia raina mandrak'izay ny anaranao raha io dia ray ny anaranao kristy io amin'ny anaran'i jesosy nandratanay izany vavaka izany ray teto anatrehinao halleloia amen saorana ny tompo manao velomantsika anahitra indray raha sitrapon'andriamanitra dia toizantsika indray zay rahariva izay lesona izay baibai daholo tsika rehetra